Atomboka amin'ny fomba ofisialy ny 25 janoary izao, an'ny seranandavitra ilaka est any amin'ny distrikan'ny Vatomandry ny topambolen-kazo 28.2. Velaratany mirefy 100 hektara no volena amin'izany. Etsy andanin'izany dia isy ihany koa ny fambolen-kazo any amin'ny faritra hafa. Mba ahafahana misahana velaratany midadasika dia isy ny fampiasana drone araka ny tapika nandritra ny filan-kevitry ny ministra farany teo. Natao indrindra iatrehana ny fahapotehan'ny alan'i Madagasikara izao hetsika izao. Tao anatin'ny 10 taona tokoa dia teo amin'ny 5 alina hektara isan-taona teo ny ala ringana teto amin'ny nosy, izany hoe manodidina ny 1.4 isan-jaton'ny ala. Tanjon'ny fitondram-panjakana amin'izao ny amboly hazo 5 alina sirahetsy hektara isan-taona. Miara-miasa amin'ireo tantsaha maro manerana ny nosy ny mpitsabo nentim-paharazana fitirama amin'ireo zava-maniry ilain'izy ireo izay maro karazany. Isany ny vinan'izy ireo amin'ity taona ity ny anitatra ny masovoy misy azy ireo entina hanampiana ireo mpiarabelona. Jemy Maradanela sy Mandrasoanay. Fitsaboana nentim-paharazana amin'ny alalan'ny fampiasana zava-maniry ary tsy mampiasa akora simika na fandidina ny fitsaboana ataon'ny fitirama. Miara-miasa amin'ny tantsaha izy ireo araka izany, ahazoana ireo akora ilainy amin'ny zava-maniry ireo, ary misandrahaka manerana ny nosy izany fiara-miasa izany. Tiako manamarika fa miara-miasa amina tantsaha be dia be ny mpitsabo malagasy fitirama. Anisan'izany ohatra geranium izay tafakatra hatrany amin'ny kely etsy ariary raha mora indrindra ny vidina geranium iray litre. Dia izany iray litre zany nefa tsy ampolina be dia be, ka eo zavatra anankiray izay mahatonga an'izay resaka rehetrarehetra izay somanodidina ny taona 28.2 dia ny hoe tsara manamarika fa anisany miezaka hatrany ametraka tantara ary anoratra tantara eo anivon'izany fitsaboana nentim-paharazana ny mpitsabo malagasy fitirama. Ireo aretina rehetra dia nahitana fanafany avokoa nandritry ny taona 28.2, na diabeta na prostate na tension na fibrome na kista na sinusite rehefa aretina tsy nety sitrana. Iezaka ametraka tantara ho an'ny firenena ny fitirama eo amin'ny lafin'ny fitsaboana nentim-paharazana, ary tanjony amin'ity taona 28.2 ity ny anitatra ny masovo eto Madagasikara. Ahitana zany mpitsabo malagasy fitirama zany akofo koa 67% ito sy amboko i vato merina fonsa potsina miana faratombo mangakely amboko manjaka akadona tombo mahitsy a Manjakandriana miarina rivo Moramanga Tsiromandidy antsoy Matsanga Dikosa Ambava Ambatolampy Antsirabe Ambositra Fianaratsoa Morondava Manakara Mananjary Tuliara Farafangana Mananaravaratra Maroantsetra Fortofay Antsasorobe Mieritsetosika Ambatolazaka Ambilibe Tomasina Tanamako Tomasina Moromadinika Fenao Rivesta Ambanjandapa Rivomamo. Mitiky izany a ary mbola be dia be ireo mangataka fa noho ny eo ampelantanana moa izany a dia tsy afaka manambara tena izay fa isan'ny tanjona amin'ity taona 28.2 ity a ny anakafana andreo masovoa amin'ireny mpangataka marobe ireny. Atreto efa misy 15 ny masovoan'ny fitirama miparitaka manerana ny nosy.